City Motors vous présente Falina trano itsy dia ny ekipa ny fan de moto ny tokatrano tsika tsirairay avy amin'izao ora sy fotoana izao an fandarana fan de moto moa izany no hitantsika manasanao ary izany anaraka ny fandarana hatramin'ny farany iaraka amin'izareo avy amin'ny City Motors isika iaraka amin'izareo mpankafy ny raid ihany koa isika anaraka ihany koa ny famaranana ny lalao rally boeny raika amby roapolo sy roa arivo izay nitotosaina tany amin'ny fariparitra Mahajanginy avy hatrantsika dia iaraka amin'izareo avy amin'ny City Motors efa elaela tsika tsy niresaka momba ny accessoire ny moto izany hoe ny casque ny gant sy ny blouson sy ny sisa dia ty ary aloha ny mahakasika izay accessoire izay izay za tena zava-dehibe tokoa amin'ny fiainantsika andavanandro indrindraindrindrany a isika izay mitondra ireny moto amin'ny ville na koa hoe mandeha amin'ireny lalam-pirenena ireny mba hiarovantsika amin'ireo loza izay mety azo antsika eny an-dalana eny ary tena sarobi tokoa izany tsy hoe natao akory izy tony hoe fampitahorana ihany a amin'ny fampitahorana amin'ny polisy a fa natao hiarovana ny vatanao a ity ary aloha ny sary dia rehefa avy ao indray Aujourd'hui avec City Motors, nous allons vous présenter toutes les accessoires nécessaires pour conduire une moto pour nous protéger du danger. Parlons tout d'abord des casques. Que vous soyez un pilote de course ou juste pour l'usage quotidien ou faire un off-road, vous avez le choix. Nous avons ici le casque de la marque Shark. Acheter un casque de moto Shark, c'est choisir le savoir-faire de la marque française sur le marché depuis plus de 25 ans. Shark est une marque indissociable de la protection pour les motards, que vous soyez un motard occasionnel au quotidien. Peu importe vos habitudes, choisir un casque de moto Shark, c'est s'orienter vers un niveau de performance et de sécurité pour toutes vos sorties moto. Confort et praticité sont les meilleurs mots chez le fabricant. Le choix de votre casque fait partie intégrante du plaisir de la moto. Shark va toujours plus loin dans la conception de ses protections. Faire évoluer les technologies, faire mieux que les normes, être à l'écoute des motards et proposer les casques irréprochables. La gamme Shark couvre tous les besoins en type de protection, que vous soyez à la recherche d'une protection intégrale avec un casque intégral, la praticité avec un casque modulable ou encore pour tous vos trajets, en ville ou avec un casque jet. Shark pensera à vous et à votre utilisation. Pour vous les passionnés de la marque Royal Enfield, vous avez aussi accès à plusieurs modèles. Sans oublier les gants et les blousons ainsi que les imperméables, les toutes sortes d'équipements, sachant que tous ces accessoires existent en toute taille. Alors, qu'attendez-vous? Venez chez City Motors. Izay nitantsika tamin'ny sary teo ireny a izay nentin'ny ekipan'ny City Motors tamintsika ireo karazana aro vatana izay tena ilaintsika amin'ny fitondrana ny moto a dia tsy adininay a eto amin'ny fandarana fan de moto ny manentana antsika tsirairay avy hitsidika ny showroom-ny City Motors anjifa avy hatrany a ireo kasika na koa hoe gant blouson ny bote izay ny mahakasika ny City Motors fandondray aloha tsika ihany kakely ao anatin'ny raid tamin'ny taona enina ambin'ny folo sy arivo iny a grand raid de l'Ouest ou avy tsy hoela moa izany ny grand raid manaraka izany hoe grand raid vaovao be indray aventure vaovao be indray fandao aloha tsika hiverina kely amin'ireny lalana taloha ireny asa hoe nanao hoana sy nanao hoana izy tamin'izany fotoana izany mihoatra andramy tamin'ny taona lasa izay hitantsika iny a grand raid de l'Ouest ny angatany Mahajanga ho lava dia lava tokoa ny lalana satria dia mirefy efajatsyarivo kilometatra ny alavirandalana izany hoe tena alavitra dia alavitra tsy ho lazaiko eto hoe hipotra aiza ho aiza eto Madagascar moa izany a ireto SSV enintsika ireto a fa ty ary aloha ny tapany voalohany dia manasantsika anaraka izany hatramin'ny farany
Ny fampitaona tety mahajanga ireo mpanamory anatanteraka ny Grand Raid de l'Ouest. Ça va en préparation? Oui, pour le départ de demain. Et on fait le mousse ainsi qu'il y a la clope. 6h du matin. Oui. Pour les mille bandes d'alpac. No manana ny entana dia ho ihany koa ny resaka mekanika isan-karazany. Anisany nalamina ihany koa ny momba ny solika ampiasaina. Roso ary ny dia amonjy ny baka hiazon'ny katsepy ireo SSV enina mandray anjara. Lavitra ny larana satria efa 0.7 km eo noho ny alavana ka ety ambony baka dia efa mandamina ny tokony ataon'ny mpanamory rehetra. Ho any Etiary zany zao mankany any Maindrana. Retapa aloha zao mandeha miala ny baka ty katsepy. Dia ny retapy a mahazo fisalamana izy. Adiny iray taty aoriana tonga soamantsara tety katsepy ireo mpanamory. Alohan'ny tena hiainga dia tsy maintsy mandoha ny droit de roulage, izany hoe vola ny fampiasan'ny lalana. Tanàna nandalovana voalohany Androy be sady ny sakafoanana maraina ihany koa. On a encore 6 jours à jouer. 7 jours.
Mba nanontanontany kely momba nyity tanàna ity izahay. Androzy be ny anarany tanànanay. Dia ity moa zany tanàna lova. Tety taloha zany tany. Ambanimbany any. Izy androzy be. Dia kôfa vaky lalagna ty tato, safoy le lalagna katsepina maketa aloha zany mandalo any. Tany zany le tanàna androzy be. Dia kôfa nivaky ny fanjakagna lalagna ty zany tamin'ny hoe. Depuis 45 natao nalay fanjakagna zany le olo avy tairy zany nafindra eto dia kofa nifindra zany zareo fitandro be mbola direct hoe mbola natao androy be foagna eto fa ny agnarany talo antrano fanjakagna anda ya antrano fanjakagna andasite fipiagna omby zany tegna hasana eto dia mbola tsy andahalo anjagnaro mbola tany moa tsy maintsy misy alatra fa mbola manitsy amiy fa mifoko tany fiezinay tany ny agnalatiny namakia namakia koa mbolafalatsakatoa maresaka be izy eo aoay vita ny sakafo dia nanainga indray ary hitantsika amin'izao fa mingaingaina ny andro ary mamovoka ny lalana. Izao kosa ny fambolena fary manodidina ny namaki. Fary izay entina mikarana siramamy izay mampalaza ny faritra io. Toa soalala moa izany ireto SSV antsika misa eniny ireto no nakaina hiaraka indray anomana ny etapa faharoa satria efa vitantsika teo izany ny etapa voalohany mbola lava dia lava hoy aho ny lalana fa aza misaraka amin'ny fandarana fan de moto ahafantarana hoe aiza ho aiza eto Madagasikara misy an'ireto ekipazitsika ireto. Raha toa ianao izany ka no aventura tsy voatery tsy maintsy mandeha an'ireny route nasionaly ireny fa azonao atao tsara mandeha an'ireny karazana vohitra ireny fa ireny tsy maintsy misy foana ny liaison miainga avy aty aminaora ianao nefa ny tonga any amin'ny sud maro ny aventura fa mahafinaritra ny fandarana raidy dia aza misaraka amin'ny fandarana raidy eto amin'ny fan de moto izay ny mahakasika aniny fandondrelontsika ianko kely ao anatin'ny rali boeny raika amby roapolo sy roa arivo andiha fa dimy amby folo izy tya nahafinaritra ny lalao raha amin'ny akapobeany ho ilazana anazy tsy dia nahitana firy ny loza natsiravina moa izany na tena hoe accident grave nisamo ireo tsy maintsy hoe ny alandarana no ny olana mekanika sy ny teknika tsirairay avy teny fa nisatra nisy ireo pilotatra nisy ireo pilota nafaka nano izany hatramin'ny farana ahitana épreuve spéciale maro de maro tokoa izy ireo taony karazana épreuve spéciale teknika ny somary lalana mahitsy ary koa ny karazana piste slalom dia tao anatin'ireo épreuve spéciale maromaro ireo nahitana fivadibadian'ireo filaharan'ireo pilota izany midika efa miakatra ny pression ary ny tena zava-dehibe amin'n'ity lalao ity dia ny milliam de seconde no tena zava-dehibe napy fandrayan'ireo piloty maro samihafa ity ary alohan'ny sary dia rehefa avy eo indray. Andro faharoa sy fahatelo farany no arahanao androany amin'ny razakazaka fiarakodia rali boeny raika amby roapolo sy roa arivo andiha amin'ny fahadimy amby folo. Ny andro faharoa nahitana épreuve spéciale misa enina antsanyity matsabory fito kilometatra mahery teo eo antsanyity poinsy masta a enina amby folo kilometatra masta be circuit pages dimy kilometatra teo eo ireo no tena ny lalovana andritry ny tontolo andron'ity andro faharoa ity. Ny andro fahatelo farany kosa dia nahitana épreuve spéciale misa efatra nanodidina ny antsanyity ampitolova ary masta a sy masta c tao anatin'ireo épreuve spéciale maromaro ireo dia tena nahitana combat satria ny tsimbadika teny foana ny filaharan'ireo mpanamory nefa ny tietra teo ihany koa ny fotoana vitan'izy ireo
Dia vita soma tsara moa izany ny 15e rally du point taty a Majanga. Izay nirana tamin'ity indray mitoraka ity a, TMF sy ny Grotsanga no niorganize anazy. Dia vita soma tsara, saotra an'Andriamanitra lehibe fa dia vita soma tsara, tsisy ny olana. Tanteraka soma tsara ny rally du point a. Ataoko fa tsy nisy olana tamin'ny resaka organisation. Faly daholo ny concurrent, izay koa no zavatra tena hoe important. Ny sponsor koa faly, partenaire, ny olona rehetra mpijery. Mahazangary manontolo izany faly tamin'ny rally. Dia izay moa izany tena tanjona anay Grotsanga satria niaka tamin'ny club lehibe izay tamin'ity nanao organisation an'ilay izy, TMF rally. Dia izay sorana be dia be koa. Dia nafinaritra ilay organisation, na dia hoe rally anay voalohany moa izany en tant que club ity rally ity miaraka amin'ny TMF. Andoary, ho fantarintsika ny voka dalao nandritrany ity rally boeny 2020 ity. 2020 no fiara tonga hatramin'ny farany. Izany hoe nahazo ny larana voalohany dia ny ekipage ny Mika sy Fafa nitondra ilay Peugeot 208 T16 classe R5 1h25min 2s 99 centièmes ny fotoana vitan'izy ireo. Ny hitako hoe point fortnay aloha dia ilay tôbila nouvelle génération indrindra izy moa izany dia nisy atoa natonga an'izao victoire izao. Eo amin'ny larana faharoa kosa misy an'ilay Subaru Impreza GDB Skadi R4 nentin'ny Frédéric Simic 1h26min 4s 62 centièmes ny fotoana vitan'ny ekipage. Subaru Impreza ny eo amin'ny larana fahatelo misy an'i Mathieu sy Zanakambila classe M12 1h26min 32s 85 centièmes ny fotoanany vitan'ny ekipage. Toko hoe tena nafinaritra indray mitoraka iny. Ny lalana tsara, ny andro tsara, ny ambiance tsara, ny organisation tsara, misaotra ny mpikarakara. Dia nenay manokana aloha tena tsy hitako izay tenenina fa tena nafinaritra sy anisan'ny rally tena nafinaritra izany. Ilay izy a tena team matanteraka ilay izy fa tsy hoe izay mirala rera. Dia misaotra be dia be ihany koa noreo mpanohana. Tena ilay kapitaly sympatia anay tena mankasitraka be dia be indrindra. Mbola Skadi M12 ihany no amin'ny fahaefatra. Misy an'i Tahina Sranto Subaru Impreza hatrany 1h27min 51s 70 centièmes fotoana vitan'izy ireo. Eo amin'ny larana fahadimy misy an'i Olivier sy Francesco nitondra ilay Citroën C2 classe M10 1h32min 19s 58 centièmes ny fotoana vitan'ny ekipage. Fredis Jimmy no amin'ny larana fahaenina nitondra ilay Isuzu D-Max voalohany izy ireto amin'ny Skadi T2 1h34min 19s 39 centièmes ny fotoanan'izy ireo. Ary mbola Skadi T2 ihany koa ny manaraka izany eo amin'ny larana fahafito misy an'i Alda Danielson sy Elvis Danielson nitondra ilay Songyang Miso 1h34min 38s 28 centièmes ny fotoana vitan'ny ekipage. Skadi M12 eo amin'ny larana fahavalo misy an'i Ferré Jacques sy Mijoro nitondra ilay Mitsubishi Evo 7 1h36min 19s 35 centièmes ny fotoana vitan'ny ekipage. Polaris kosa no hitantsika amin'ny larana fahasivy izany hoe ny Polaris RZR1000 nentin'ny Gina sy Ezy 1h36min 38s 55 centièmes ny fotoana vitan'ny ekipage. Skadi M10 no hitantsika amin'ny larana fahafolo izany hoe Rady sy Anjara amin'ny ilay Citroën Saxo 1h45min 28s 87 centièmes ny fotoana vitan'ny ekipage. Izay vao nanatry an'izany rally dubeny izany. Zava-bavao ny tatao. Le mandeha amin'ny fasika izany tena mbola découverte be mihitsy. Tena hitako mafy indrindra le USA. Le mahitsitsy be iny izany tena mbola midécouvrira mihitsy le mandeha afond amin'le mahitsy. Eo amin'ny larana faraiky ambin'ny folo ary misy an'i Yves Mo sy Willy tamin'ilay Citroën DS3 Skadi M10 hatrany 1h49min 29s 84 centièmes ny fotoana vitan'izy ireto. 1h49min 50s 89 centièmes kosa ny vitan'ilay Skadi M9 izany hoe ny ekipageny Damien sy Eddy eo amin'ny larana faharoa ambin'ny folo tamin'ilay Peugeot 205. Eo amin'ny larana fahatelo ambin'ny folo kosa misy an'i Stenio sy Christelle
amin'ilay Peugeot 106 M10, 1h50 minutes à 21 secondes, ary 63 centièmes ny fotoana vitan'ny équipage. Ao amin'ny larana 540 no ahitana ny SSB anankiray sady farany. Polaris Pro XP ne teny asinaina sy Sébastien. 1h52 minutes 26 secondes 83 centièmes ny fotoana vita. Eo amin'ny larana 550 kosa misy an'ny Rova sy Tiage. Amin'ilay Peugeot 106 classe M10. 1h52 minutes 37 secondes ary 57 centièmes ny fotoana vidan'izy ireto. Ny classe T2 kosa ny eo amin'ny larana 550, izany hoe misy an'ilay Ford Ranger. No limite sy Patrick no mitondra ny fiara eto. 1h55 minutes 24 secondes ary 42 centièmes ny fotoana vidan'izy ireto. Eo amin'ny larana 570 kosa misy an'ny John sy Armand. Amin'ilay Peugeot 309 classe M11, 2h41 minutes 47 secondes 79 centièmes ny fotoana vidan'ny équipage. Chaïque Sandy, eo amin'ny larana 850, mitondra ilay BMW 30 M12, 2h51 minutes 47 secondes 10 centièmes ny fotoana vidan'izy ireto. Sarotra tantana sy dia nisy fa ilay lava angamba ny tena hoe somary nandreraka ihany ilay izy rehefa tena naverimberina. Tena hoe nandehanana mafy premier jour zay ohatra mbola tsapatsapa aloha satria amin'ny premier alian'ny dala dia mbola tsapatsapa, fa deuxième jour moa zay omaly somary tsisy chance kely, fa androany zay tena niezaka nanao zay mba vitanay aloha tanatin'ny spécialisa rehetra androany. Classy M12 misy an'ilay Toyota Celica GT4 no teny Michael Sindrin eo amin'ny larana 550. Fotoana vitan'izy ireto 3h24 minutes 18 secondes 77 centièmes ny fotoana vitan'ny équipage. Toyota fa tamin'ny 2006 ny efa tao amiko, antsika efa 2021 mbola ao foana ilay filiana mitondra ilay Toyota. Marina fa tsy manaraka ny parka ny rallye amin'izao izy zany, fa izy zany tsy miala fa dia eo foana izy, fa sendra nisy indro kely izay tamin'ny premier jour, fa toizanay foana ilay rallye zany mba ampisiana koa an'ilay fair play hoe tsy voateran'ny aloha foana ianao zany fa rehefa mba milalao anao dia milalao hatramin'ny farany. Eo amin'ny larana 50 ary misy an'ny Anjabob sy Priska. Tamin'ilay Land Rover Defender izy mianankiray dia nanana olana tany amin'ny andro voalohany, ka ireto nazakazaka tao anatin'ny rally 2D Skadi T2 hatrany misy an'izy ireto. 4h57 minutes 24 secondes 30 centièmes ny fotoana vitan'izy ireto. Ary mamarana ny larana ary dia eo amin'ny larana 50 misy an'ny Tsitsitsiresy, mitondra ilay Mitsubishi Evo 9 Skadi N4, 6h54 minutes 23 secondes ary 50 centièmes ny fotoana vitan'ny équipage. Izay ny vokadalao. Nafinaritra noho izany ralibueny 2020 avapony rehetra, indrindra eo amin'ny mpanamory ny fanetiety tokoa ny fotoana vitan'ireo équipage tsirairay avy ireo. Izay ary ny ralibueny ho avy tsy ho elan'ny rally 3e manche izay karakarain'ny club azatana ny 50, 50 ary ny 250 ny volana septambra ho avy izao, fa mamey fotoana ho anao aloha amin'ny kartina 3e manche izay totosaina etsy amin'ny SRK Imertsiatosy ny alahady 5 volana septambra ho avy izao. Mandrapiona. Eny ary totosa somatsara iny izany any rally boeny 2020 andeha amin'ny 550 miaraba manokana ny équipage ny Mika sy Fafa nitazona ny larana voalohany. Eo amin'ny larana faharoa kosa Mika misy an'ny Fred sy Mika, ary eo amin'ny larana fahatelo misy an'ny Mathieu sy Zanakambila. Ho avy tsy ho elan'ny rally manaraka ny 3e manche izany hoe amin'ny 50, 50 ary 250 ny volana septambra ho avy izao, izay karakarain'ny club azatana holazaina amintsika mian-dalana etỳ moa izany ny lalana anaovan'izany rally izany. Fa mialohan'izany nefa ho antsika mpakafy ny tontolon'ny kartina, azakazaka kartina, dia mifalome fotoana isika etsy amin'ny SRK Imertsiatosika ny alahady ho avy izao, izany hoe ny 5 ny volana septambra ho avy izao, 3e manche ihany koa izy ity. Atreo ny fiarahantsika tamin'ny teny ho ity, ankasitrahako feno ianao nanaraka ny fandarana. Misaotra ny City Motors mpanaona ofisialy ny fandarana, ankasitrahana feno ireo ekipa ny Prod Plus tamin'ny fanatontosana ny fandarana. Mankasitraka, tovoka amin'ny herinto izao indray.
City Motors vous a présenté